Miarabantsika rehetra izany androany fa 20 volana janoary 2024. Manao an'izao sary izao ny antony dia azo lazaina hoe tsisy zavatra mandeha eto amin'ny tany sy ny firenena fa ny teo ihany no teo. Ankoatr'izay dia misy zavatra fanapahan-kevitra raisy mitondra izay azo lazaina koa fa tsy mandeha amin'izay laoniny. Amin'izao ora resahako izao mbola tsy mivoaka ny rapport de mission an'ilay iraky ny FMI. Dikan'izany dia hoe ny zavatra tsy mazava ao. Hatreto dia tsy fantatra hoe ahazo vola tsika na tsy ahazo vola. Raha ny fomban'ny FMI ohatran'izao aloha izany dia hoe tsy ahazo vola tsika. Fa ao anatin'izay nefa be dia be ny zavatra hitranga. Raha tadidintsika dia ny conditionnalité an'ny FMI tamin'ny volana Jolay 2024 nahatonga ny fanjakana Rajoelina niongana. Ny conditionnalité an'ny FMI tamin'izany dia zavatra mazava be, resaka jirama, redressement an'ny plan de redressement ny jirama, dia ny avy eo ny ahafahana mametraka ny statut vaovao ny jirama. Izay izany ilay voalohany. Faharoa ny resaka hoe anokafana ny base filiara. Ankehitriny izao izany dia mbola tsisy zavatra mazava izany zavatra resaka rehetrarehetra izany. Lazain'ny zava-misy izany dia hoe nahafinaritra be hono ny fiaraha-miasa, fiaraha-midinika tamin'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo. Dia eo izany tsika ny tonga saina hoe bon, inona nahafinaritra ny mission'ny FMI tamin'ny angovo, tamin'ny resaka ministeran'ny énergie sy inona moa izy itony miaraka. Fa hatreto izany dia miteny antsika malagasy hoe misy zavatra tsy mazava, tsy zavatra mandeha eto Madagasikara. Ary zavatra mampiahiahy be. Voalohany indrindra izany talohan'ny faran'ny taona dia tonga teto ny EDF. Satria fantatry ny EDF fa ho avy ny FMI ny volana janoary. Dia manindry be ny EDF hoe izahay hiditra ao anatin'ny volobe sy hiditra ao anatin'ny sahofika sy volobe dia fananaovako vazavaza iny. Hatreto anefa dia ka hazavan'ny be sy maro izany hoe tsy mazava ny eken'ny fanjakana ve sa tsy nidiran'ny EDF ao anatin'ny volobe sy sahofika. Izay izany ilay voalohany. Dia inona ny fanapahan-kevitra ho raisin'ny FMI amin'ny fampidirana ny EDF ao anatin'ny sahofika sy volobe. Satria ho conditionnalité an'ny FMI ho ihany. Io ny anokafana an'ireo anosehana an'ny volobe sy sahofika. Matoa ny hazakazaka teto ny EDF. Faharoa izany ao anatin'ilay plan de redressement ny jirama dia tsisy zavatra resaka nataon'ny malagasy. Maika be ny fanjakana hanao an'ilay kabary dia ny antony tsotra be. Raha mandeha ny accord-ny FMI dia hivoaka koa ny 100 millions de dollars, miampy 100 millions de dollars amin'ny Banque mondiale amin'ny DPF, Development Policy Financing, izany hoe aide budgétaire natao hoe DPF. Misy vola 100 millions miantona ao. Dia maika be izany ny fanjakana anekenan'ny FMI izay zavatra rehetrarehetra lazain'ny FMI eo. Amin'izao fotoana koa dia mbola tsy mazava koa izany izay. Ho anahy izany manokana dia hoe raha te hanao nareo ary fanjakana
dia ndana aloha mba veriny kely ny revue sy ny recommandation Castalia Strategic Advisor izay nivoaka tamin'ny 2020 dia 2019-2020 dia averiny jerevana lay revue nataon'ny FMI tamin'ny JIRAMA. Hatreto dia resaka mamefoa no zava-mitranga. Nandraimbavara ilay Prime Ministre tsy niteny na nanosika niady amin'ny fahalovana ao anatin'ny JIRAMA. Reny fanomezana gropy sy alternateur na transport reny efa volana nivoaka tao anatin'ny lidy ary ny volana efa nivoaka tao anatin'ny PAEP. Dia manontany tena ianao hoe inona zany no tena paika, maninona ny tsisy resaka ataon'ilay Prime Ministre sy ilay Ministre vola momba ny resaka kolokolo sy fahalovana ny JIRAMA io. Ny vola mivoaka rehetrarehetra ao anatin'ny JIRAMA io dia alao hazava be sy maro. Olona roa tsy maintsy mahalala an'izany, ny Ministre vola sy ny Prime Ministre. Hatreto ilay Ministre vola mangina be fanontaniana hoe orangatia ohatrinona marina vola efa alohan'ny malagasy amin'ny resaka JIRAMA. Tsy asianareo sira le resaka. Miodikodinao nareo Prime Ministre, Ministre vola momba ny resaka JIRAMA, resaka vola. Ny ao présidence tsy mieritreritra resaka vola. Miala tsiny tsy mieritreritra resaka ady amin'ny kolikoly. Miala tsiny dia lalaovin'ny Prime Ministre fotsiny, lalaovitra Ministre vola fotsiny. Ole reto manitra be le firenena. Ozy izy le namanatsy hoe satria mampatonga antsika ohatran'izao izy dia ny incompétence. Fa ankoatra ny incompétence dia ao mihitsy ny fahalovana. Ka miakatra ny feo. Miakatra be le feo. Tsy ho lalaovin'ny karana fotsiny tsika e. Tsy ho lalaovin'ny Ministre vola fotsiny tsika. Fa alao hazava be le resaka. Alao hazava be ny resaka. Inona daolitaolina ny fanapahan-kevitrareo ary avoay ny situation an'ireo partenariat public privé amin'ny sahofika sy volombereo. Ohatrinona nefa ny vola nalatsaka ny fanjakana, ohatrinona daolo ny vola trosatrosain'ny fanjakana. Tsisy resahana. Efa nandatsaka 63 millions d'unités de compte ny bady. Resaka énergie zany tsy misy mazava. Natao inona io? Aide budgétaire io. JIRAMA zay. JIRAMA fotsiny zay hoa. Dia andeha ndray koa dia aboka manaraka. Andeha koa conditionnalité an'ny resaka angovo. Vitany angovo manko dia resaka arenan-kibon'ny tany vavety. Nivoaka tao anatin'ny fangina ny lisitry fitrandrana arenan-kibon'ny tany. Fanontaniana dia hoe inona stratégie anao sokafana ny permis. Sao dia tokony tsy sokafana aloha le permis fa atao fanadiovana e. Ataovy ny purge. Lazainao fa mieri-patatra eraky ny tanàna, ifantatra izany e. Des exploitations illicites et illégales partout à Madagascar, par des Chinois, par des étrangers, on ne dit rien. Mamoaka le olona dia hoe atsary. Ohatrinona marina ny tokony ny volana ho ampidirin'ireo fitrandrahan'ireo. Aiza daolo ny fandehan'ny vola. Lasainareo fa hoe 103 équivalent à 103 millions de dollars
tenenitra tao anatin'ny kitapo-mbolam-panjakana ve zany? Dia inona nampiasana an'ilay vola? Dia manontany tena ianao, tokony ho 103 millions de dollars ve? Dia be dia be resaka volamena, resaka pollution volamena amin'ny fampiasana mercure. Navoaka ny chef ONUDI ny rapport ary ny cartographie misy an'izany fitrandrahan'izany. Maninona zany tsy resahanareo? Dia miandry ny olona foana nareo hanapoaka an'ilay izy. Dia ohatrinona fandeha volamena rehetra, inona mesure andraisan'ny fitrandraha ministeran'ny Harenan-kibon-tany amin'ny resaka volamena fotsiny aloha. Ahoana ny volamena voaka miditra teo? Ny any ivelany, resaka statistique officialy no milaza fa hoe tamin'ny andron'ny Ngara Rajaonarimampianina dia efa namokatra napiditra volamena 3 tonnes tao amin'ny banque centrale. Niasa be ny anora amin'izao fotoana izao, tsy menatra tsika ny tena 10 kilao. Eraky ny tanàna nefa dia ny chef ONUDI no miteny fa misy fitrandrahana mampiasa 18 tonnes de mercure. Dia miteny zareo hoe la pollution engendrée par l'utilisation des mercures est significative sur l'environnement. Nanaovako émission zany ray mandeha tany resaka mananjary ihany ve resahanareo? Dia izao le izy, misy zany ny teny amiko, or madama, raha izany 14,5 tonnes zany ka miteraka 2 milliards 500 millions de dollars. 2 milliards 500 millions de dollars. Nahoana tsy mipaika anatin'ny fiarahamonina zany na ary ny fiarika-kirarena anatiny? Mazava be tsotra. Tsy ny mpitrandaka madinika loatra ny tena manao an'ilay volamena be voaka. Aiza daholo reo? Iza manao azy? Mpitrandaka madinika manao. Fa fitrandrahan'ny sinoa. Dia iza koa ny ankoatran'ny sinoa? Dia maninona raha tsy miteny? Dia andrasana daholo. Zany rehetrarehetra zany dia miheveritsika menakavy fa mety apetraka foana, mety ho fitakin'ny FMI satria efa nitakiny foana zany. Dia ho teren'ny FMI ndraiky hoe raha mila vola 100 millions de dollars nay ary 100 millions de dollars ny Banque mondiale dia izao Scafy Bastuliara Varmata ka le président ny Assemblée nationale amin'ny fomba miodikodina io. Dia tsy azo ny teny mialatsiny anaovako antso mafy be. Dia matoa Eliara rabe vahiny makasitraka makatela tompoko. Ianao no ny teny hoe stop, zay tsy makasitraka ny Varmata. Dia manatenanao zahay. Manatenanao zahay fa non pour Varmata. Ary sasany dia manomboko izao. Dia efa miteny malagasy ary efa tsy mijoro tsika ka manenjika an'ireo vahiny. Ary manao ny tokony atao amin'ny FMI sy ny Banque mondiale dia ataon'ireo mamaitsika. Teboka fatera teny Banque mondiale sy FMI ireo zavatra rehetrarehetra vazavazain'ilay présidence sy mialatsiny Andriamatoa Colonel Michael Randrianirina. Resaka kavinombene dia tombotsoa manokany Bovima ary volan'ny FSRP io. Efa miteny tany tanàna, miteny ray aman-dreny be an-tanàna
any Androy hoe tsy misy mety aminay io resaka kavinomby io bovima io maninona zay tsy mahazo manao abattoir aux normes industrielles maninona malagasy ty mahazo ny fanampiana amin'ny volatro saigny anamboarany ny fiarikareny de lasa ianao ialako tsiny Andriamatoa Colonel lasa ianao bovimany de ho ampianao amin'ny kavinomby bovima zay nahazo vola tamin'ny Kazefy mahazo vola amin'ny AFC mahazo vola amin'ny GASP de mbola pininy FSRP ny programme zafady ny plan directeur de secteur élevage de Madagascar ny FSM nanampy volana de tena niteniteny foana zay iny tompoko mba tsy lazana hoe manopa sy manosona tsy manosona satria voarara ny fianakaviana aza manosona fa manjary bon tsy manosona tsy mitendratsy fa sorena tompoko sorena be ela be ny tenenanay hoe atsangano ry banque mondiale aloha ny politique sectorielle ny élevage tsy mihina zany plan directeur sectoriel zay plan ny gestion de cheptel ary ny contrôle système de contrôle anay cheptel ray manontolo amélioration génétique ny resaka circulation des bovidés de miaraka amin'ny resaka identification du bétail fantatry ny olona rehetrarehetra fa azo lalaovana zany fa vola be ny ao anatin'ny resaka omby kanefa ny hoanay lehibe izy ho an'ny olona mpanao asa fampandrosoana eny ambanivohitra de aleo fantatrao Andriamatoa Colonel mamono tantsaha efa tsy manampy ny tantsaha nareo fa le zavatra politika atao io mamono ny tantsaha angalarin'ny olona ny omby de vononin'ny olona tantsaha fa rehefa lasa ny omby ny fitaovam-pamokarana zay an'le tantsaha kely no manjavona anatin'ny ray andro ny tahirim-bola lay tantsaha zay miezaka tsy misy fanampiana le fanjakana manjavona anatin'ny ray andro ny resaka omby de alao azamabe zany no fiainana malagasy matony resana barea de fiainana malagasy tompoko de ny omby ka za lalaovinareo amin'ny bovimafy sy kavinomby zahay nda natanina banque mondiale siny FMI conditionnalité anay zany akatony le bovima mampalahelo be monsieur Andriamatoa Mikael Randrendrina laza ianao fanampy anay ao Androy avy any tanàna ianao ka ataovy ny tokony atao 1,200,000 mahery de dollars 1,277,000 angambany izy teo de dollars l'équivalent de 27 milliards de francs 27 milliards de francs mihodikodinao Androy ao le izy malala de mahazo vola fa izany rehetrarehetra zany fantaninao raha natao ny fonds d'investissement et d'équipamentation régionale ho an'Androy fotsiny en tant que pilote tena de zay vola 1,200,000 zay raha tefanafana nanangana ny fonds revolving na fonds d'investissement et d'équipamentation régionale fa io de mifantaninao 27 milliards hoy aho vidy osy mandeha atsy aroa tsy fantatra hoe iza no
bénéficiaire izy maninona tsy ataonareo formel le zavatra, maninona tsy ampalalanareo ny olona le zavatra. Manontany ny olona ianao disisany olona hoe zahay rmeny azo lazaina hozy izy ny anarany. Docteur Zavosolo miteny hoe amamy be ny fidiana Bovimany Osinay. De fantaninao ahoana moa zany resaka osy io? Ahoana le resaka osy fa pour 27 milliards de francs hoy aho. Tsy ao anatin'ny resaka politique sectorielle na amélioration et gestion du bétail. Ny resaka kapinain fotsiny zany resaka eto. Nanontany olona rehetrarehetra misy financement na fijerevana ve ny CPR, Centre Pépinière de Reproduction? Non. Misy politika ve ny resaka développement ny élevage caprin? De tomaly le namako, tomaly zoko vavy miteny hoe zaky nalahelo be aho, tena nalahelo be aho fa marche tsisy ohatr'izany ange ny hitako tamin'izany nanao fampandrosoana ny asa tanana amin'ny resaka angora, tapis mohair, fipina angora. Fa ozy izy le namako kaiky ozy izy mamay ny olona dia hena sy ny ronono. Tsisy politika eny amin'izany. Misy CPR anankiroa ny efa nijerevako. Misy ray ao akaiky ny Tuléar ary ny ray ao Androy. Ahoana momba an'ireo? Tsy misy resaka. Manontany ianao, misy ve ny système na identification du bétail? Tsy misy resaka. De ozy zany hoe rehefa lasa zany le entreprise osiso manao affaire, mividy eto sy mividy eto de zay manakavy ihany mamindrafindra an'le osy satria tsy misy identification iny, tsy misy suivi iny, tsy misy plan iny. De voaka ny 27 milliards. Fa le fipina tsaniny eo. Hoanako, mbola piko ny fanontaniako, 27 milliards zany ve Andriamatoa colonel de tsy nafana nanana fomba nananganana tena hoe sehatra miodina ao anatin'ilay fampivoarana le fipina osy. Fantatrao nge zany fantatrao fa ny olona ny tanàna anisan'ny fiompiana mahasarika ny olona be ny osy. Na io fantan'ny olona tsara zany hoe osy akana hena boer de ny osy akana ronono. De etsika ny abobo zany nge ny akana ronono amin'ny osy. Tabataba be zany ahaka ny hoe ahoana ny fandehan'le 27 milliards tamin'ny nomeny mionjo ny entreprise osiso. Ahoana momba an'io? Na vita zay tokony ho vita zany raha nananganana tena pilote, programme pilote na amélioration génétique, gestion de cheptel tamin'ny resaka osy fotsiny. Vantanina manaraka nefa de izao rehefa miditra ao Bovima zany le osy reny de makaiza ny vola rehefa aveo miverina amin'ny osove, entreprise osove, miverina any amin'ny coopérative mipiopiosy ve? Mampalahelo nefany reo coopérative mipiopiosy Andriamatoa colonel Michael Randrianirino. Tsy misy mazava any de mitsifitra zany ny zavatra io. Iza mahazo an'lay tena tombotsoa le 27 milliards. Mazava ekena tsy trosy io. Fanampiana tsy mitapody, fanampiana tsy mitapody ary io tsy natao kosa amelomana olona tokana. Bovima malahelo zay.
alao de tenenanao malahelo izahay mbola ao ny resaka koa miditra koa de amin'ny mabella fa le tena hoe tombotsoa ho an'ny tantsaha ho an'ny mpio tsy misy malahelo zay atao tongany daholy any amin'ny banque mondiale sy ny FMI fa malahelo zay makasitraka henonao ngamba zany henontsika zany